Faly miarabatsika anatratra ny taona 2022. Tsy fantatro izay zavatra hitranga amin'ity taona 2022 ity, fa hitsotrano anao izahay ary raisom-pinoana izany aiza miala ary manasa anao anaraka an'izany hatramin'ny farany. Amin'ny mampanompon'Andriamanitra anay dia misy tsotrano anao izay ho tonga aminao any izao tsotrano izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny ara-panahy voalohany, hitombo fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra ane ianao, hitombo hery ane ianao, hitombo ane ny fanomezam-pahasoavana ao anatinao, ary hitaona olona ho an'i Jesosy ane ianao. Ho arovan'Andriamanitra ny fakam-panahy rehetra ane ianao, ary atsapa ianao hoe tena mety aminao ilay miaraka amin'Andriamanitra. Ary atsapa hoe tena miteny aminao Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny rehefa misy adi-tsaina sy fisalasalana eo amin'ny fiainanao. Amin'izay zavatra rehetra tsy maintsy atrehanao anie dia ampahery anao Jesosy, ampandresianao izy amin'ny ady lalovanao, ary ny programanao sy Jesosy anie tsy maintsy tanteraka amin'ity taona ity. Amin'ny ara-nofo indray, ho salama lalandava anie ianao sy ny ankohonanao, ka tsy hikasika anao na fanafody iray ara. Mivavaka izahay. Mitsodrano anao izay tsy handeha hiditra dokotera anie ianao amin'ity taona ity raha tsy hiteraka. Tenin'Andriamanitra ho anao dia na isy arivo ary lava eo anilanao na alinaly ilay aokavananao dia tsy hiantra aminao izany hijery maso fotsiny ianao. Mitsodrano izay ny asa fivelomanao, tena isy fitahian'Andriamanitra mbola tsy hisaotra izany. Ho ambinina sy ho feno rakitra soa anie ny tranonao, dia izay zavatra tombokao dia ho vitanao hatramin'ny farany, ary ho avy ilay nandrasanao tsy ho ela. Ary isy fotoana isy fitahiana tonga tapoka eo amin'ny fiainanao, misy olona manome vola anao amin'ity apozinao, ary matetika mihitsy izany. Maro ny fitahiana ho ataon'Andriamanitra aminao amin'ity taona vaovao ity. Ko mampahery anao andramo ka izahao fa tsara Jehovah. Apetra ho amin'ity taona vaovao ity, miaraha aminy aiza misaraka amin'ny mandrakizay. Hiaro anao amin'ny loza sy ny fahavalo anie izy. Ka ninina programan'ny satana amin'ny tehana ny fiainanao, andravana ny tokantranonao, ny asa mandrarahanao, dia hozonina tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana aminao izany. Dia mirary soanao mirary taona ziana tahian'Andriamanitra tompoko. Raha nafinaritra anao ny video dia aiza misalasala mi-like sy mi-commenter sy mi-partager dia raha mbola tsy abonné ny page ianao dia manasa anao izy abonné ny page dia mamefy fotoana antsika amin'ny herinan'io izao indray veloma tompoko.